Faly miarabanao tonga soa eto amin'ity kory vidéo ity ny tenako. Kory miresaka manokana ny système d'exploitation Linux. Kory Linux miombana amin'ny système d'exploitation natao amin'ny fiteny malagasy. Inona ny Linux? Ny Linux dia tsy inona akory fa système d'exploitation mitovy amin'ny Windows ary mirakitra ny rindrakajy fototra na antsoina amin'ny teny frantsay hoe algorithme, izay mampiodina ny ordinateur anankiray. Ny système d'exploitation dia kajy fototra mampandeha ny ordinateur, ohatra hoe Windows XP. Mazava zany fa tsy afaka ny andeha ny ordinateur anankiray izay matériel ratsy asiana système d'exploitation tahaka ny Linux. Tsara moarena fa ny Linux dia multi-utilisateur, zany hoe mety misy mampiasa maromaro afaka miara-miasa amin'ny système anankiray, ohatra hoe olona efatra indray miasa amin'ny système anankiray. Ny mampiasa tsirairay dia manana ny kantony tsirairay avy, izany hoe manana ny anarany sy ny teny alaidy na mot de passe. Ao anatin'ilay système izy dia mety mifantatra amin'ny alalan'ny laharana user ID na ny UID. Io moa dia fiteny ara-teknika izay vitantsika amin'ny lesona manaraka miompana manokana amin'ny fampiarana. Iza no namorona ny Linux? Ny Linux dia programa nosoratan'ny Linus Torvald nandritry ny fianarany tao amin'ny Université Helsinki, Finland tamin'ny taona 1977. Itinga Linus Torvald ity zany n'olona nanoratra ny programa Linux. Nalaina tamin'ny anarany Linus ary nampiana ny Unix ny teny hoe Linux. Tsara homarena moa fa ny Unix zany dia programa efa nisy talohan'ny Linux. Andalambaiko amin'ny Linux na antsoina hoe ligne de commande. Rehefa miasa amin'ny andalambaiko dia tokony hanokatra terminal na console mba hahafahana mahazo commande omena ilay terminal. Tsara homarena moa fa misy sokajo roa zany rehefa mampiasa andalambaiko ao amin'ny Linux, dia ny mpampiasa tsotra sy ny mpampiasa manana ny fifehezana ambony indrindra, na adika hoe simple user sy super utilisateur. Rehefa misokatra ny console na terminal dia miandry baiko izy ho tanterahany. Ny baiko fampiasa amin'ireo karazana Unix, isan'izany Linux, dia saika mitovitovy daholo. Antsipiriany madinika no mety mahasamihafa azy. Io no ilazan'ny olona sasany hoe sarotra ny Linux, kanefa tsy sarotra velively io fa tena tokony ho tsara ampiasain'ny malagasy ny rindrakajy maimaimpoana tahaka itony. Ny mpandika baiko ao amin'ny Linux, na adika antsika miteny baiko hoe ny exécution na ligne de commande. Ny baiko alefa dia raisin'ny mpandika baiko antsoina hoe shell, izay sosona rindrakajy eo ambonin'ny kernel. Kernel moa zany dia ivon'ny rindrakajy no ayo mandefa azo tanterahana any amin'ny
ivo ndrindrakajy. Ahafahana manao komandy sarotra ireo mpandika baiko, ary mazana aza dia tena langazy a fanaovana programma mihitsy no azo tahaka ny shell script. Misy maromaro izy ireo fa ireto no tena fampiasa: ny SS na Born Cell, io dia cell Unix standard, ny KSS na ny Born Cell, ny CSS, ny CShell, cell mitovy amin'ny syntaxa langage C izy io ho an'izay mahay an'izany langage C zany, na C++, ny TCSS na ny Turbo Cell no hatsaraina. Ny basy ty zany a ny tena hitantsika matetika zany ty basy ty, Born Again Cell, io le soratana amin'ny SS. Io koa zany dia SS no hatsaraina, ary tena fampiasa amin'ny Linux. Fampiana baiko ao amin'ny Linux na exécution de ligne de commande. Efa no marekitoery aloha fa rehefa mampiatra baiko amin'ny Linux dia raha manana eritreritra ny anova zavatra dia tokony anana an'ilay alaidy ny superuser na root, izay manana ny alalana rehetra amin'ny fanovana izay zavatra misy amin'ilay sistema. Reto misy baiko vitsivitsy a azonao afantarina, tahaka ny adduser ohatra dia midika fanokafana ny compte ho an'ny mpampiasa anankiray, ny passe WD dia manova ny teny alaidy ho an'ny mpampiasa, modification de mot de passe zany amin'ny teny baiko, ny isordel dia mamafa ny compte ny mpampiasa, suppression de compte d'utilisateur raha adika amin'ny teny baiko, user mode dia manova ny mombamomba ny mampiasa, ny SU na ny fitsuseur dia manova ny mampiasa raha tsy misy anarana manaraka azy dia miova ho ny root, zany hoe mivadika par defaut root. Raha ny fangatana teny alaidy baiko mazana mazava ho azy, omia teny anglisy midika hoe izao mampiseho ny fampiasa manoratra azy, ny o na ny mampiseho ireo mampiasa connecté. Ireto misy sary vitsivitsy mba ahafahanao mahita ireo teny fampiarana andalambaiko ireo. Hojerevantsika amin'ny lesona manaraka kosa ny fampiasana an'izany ankapobeny.